Iresaka ny ekipan'ny Vesta Team kosa isika amin'ny fanadidiana iray ity satria dia nanana mpianatra atokazo nalaza Andriamatoa Pascal Honoré izay efa 15 taona no nandrasana izany atokazo ny Vesta Team izany ka mahalasa botsy izany tamin'ny andro faharoapolo iny no namarana ny tanteraka ny fiakaran'ny kianja tamin'ny fiarahany tamin'ireo namany amin'izay mampianatra atokazo azy izay Nomeny mpilalao miaraka aminy sy ny mpanazatra ary ny mpitantana ao amin'ny Vesta Team FC Vonaitra ny sabotsy tolakandro teo tetsy mahamasina I Honoré Pascal Rasolofiniaina taorian'ny lalao farany nataony nanapa-kevitra tokoa mantsy ity mpiandry tsatokazo sady kapiteniny Vesta Team FC ity fa tsy lalao baolina kitra federaly intsony rehefa nilomano tao anatin'izany taranja izany tao anatin'ny 15 taona voalohany moa izany efa teo amin'ny 15 taona teo nanaovana baolina niainga tany amin'ny deuxième division tany amin'ny province dia niakatra taty ville dia io manao première division io dia androany moa izany matsy farany nangatako tamin'ny clubnay hoe alo faranako ny karrièrako satria fa misy relève ihany eo dia betsaka moa ny dingana ny lalovana izay tsy tanisana eto moa fa aleo mba homena le zandrikely afara amin'izay ny baolina inona ny hoe conseil ho an'le zandrikely tatery iny conseil moa izany hoe tsy inona fo atao tsara ny baoly dia mitazona forma dia tsy mivary lava amin'ny zavatra hafa fa io ihany no natonga anay ohatra izao a dia izay ngamba ny tena avatra ny taona roa arivo I Honoré no nanomboka nampiseho ny talentany niaraka tamin'ny ekipan'ny ASS Ambilobe nanarak'izay dia nilalao tao amin'ny ekipan'ny forceur thomas na ny tenany ny taona telo sy roa arivo anisan'ny nampisongadina azy ny filalovany tao amin'ny ekipan'ny usgf ravinala ny taona efatra sy roa arivo hatramin'ny taona fito sy roa arivo ekipa izay ny batany niaraka ny anarana mahatompon-daka sy tompony amboaran'i madagasikara ny taona efatra sy roa arivo nanomboka ny taona sivy sy roa arivo ka hatramin'izao kosa dia tao amin'ny Vesta Team FC foana I Honoré ankoatr'izay dia efa niaro ny voninahim-pirenena tao amin'ny scorpion junior ny lehilahy ny taona roa arivo hatramin'ny taona roa sy roa arivo niakatra tao amin'ny sokady senior ny scorpion izy ny taona telo sy roa arivo sy efatra sy roa arivo inona fa isy ny mpilalaozandry ny tatioriana andimbi ny toerany Honoré eo amin'ity fiandrasana tsatokazo ity